Salama tompo, manasa ho hanaraka ny Diva Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Salama. Aody ry Madagasikara na zanak'i dada na i dadatoa na dadafara na pasitera mopera na sekta tsaratsara na silamo na jiosy na tsy mino an'i Zanahary gasy aloha Madagasikara le tany fa aza de variana loatra any an-danitra any lasam-borona manonofy le paradisa mamy adino ny ambany maso nataotao fahatany Ka za wa tsy miteny hoe aza mino fa ra ifampiatsarana velatsihy eto ampirimo ty fiainana ty moramora mirimorimo ka tsy hoe amen aleloia ny olana de adino aha miatraika koa zany ho an'i rafanja mba menatra fa anaty loto no miseho manjamanja raha te hahita ny tsapany miakara ambony kianja le tsika miara mamindra ataonareo ndray mivoalanja ô ry vahoaka e tandremo koa tsy adino fa tsy hoe any Mpitondra daholo kosa ny tsiny, amin'ny tenanao ihany no apetrao ny fanontaniana hoe inona no mihoatra, inona no tokony ampiana. Fa miarahaba ze rehetra mahatsapa ny tenany ho vehivavy, eny fa nareo anaty vatan-dehilahy aza. Ooh! Tamin'ny lakamisy ny huit mars, fety izay teraka efa 100 taona lasa. Tany Saint Petersburg, tanàna ao Russie, nanomboka tafapetraka ny fankalazana azy ity, ary taorian'ny taona 45 ny firenena rehetra nankalaza azy daholo. Tamin'izany ny vehivavy dia nanao fitakiana ny zo izay tsy nananany, nitaky fitoviana. Mbola misy mihetsika foana mandraka ankehitriny ka mbola tsy ao tsara e! Moa sao adinodino fa zany vehivavy zany tsy andravahana tokantrano, koa tsy alaina dia asio voninkazo dia asio rano. Fadio koa le miteny hoe fanaka malemy, elah za navoakany teo anelakelaneny. Vehivavy dia mavita ze vitanao rangaha, mavita mihoatra azy izy. Sao gaga eo elah, fitaovana kely fotsiny tsy itovizany amin'ny lehilahy fa ny ankoatr'izay mitovy, misy saina fo fanahy. Fifidianana 2018, namoaka daty tsy lera le minisitra tsika raha nanontaniana mpanao gazety iray tany ampita tamin'ny TV 5 Monde, gaga aby ze nahita. Ny minisitry ny raharaham-bahiny Rabarinjaka nanontaniana dia miporitsaka tsy nihafahafa hoe amin'ny 24 novembre ny premier tour ary amin'ny 24 décembre ny deuxième tour. Ha! Filankevitra aza mbola tsy vita akory raha efa laninareo rangah ny daty avy de tsory sady amizay tsy taty fa tany amin'ny firenen-kafa no nahita volana alohan'ny governemanta. Namaly avy hatrany moa ingahy Mahafaly fa mbola tsy nivoaka ny daty fa lainga an'izany ary sao de mody fanina ary fa io no efa lany moa maninona no tsy aty izy no miteny fa any. Sady le deuxième tour ataonareo noely moa ka hanompo anareo zay ve sa hifidy an'i Jesoa? Sady nareo koa tena hita hoe tsy mahay mifandray, mahaiza mifampitondra aloha zay vao mitondra anay e! Tairo sy doka amizay e! Avy eo manao anle adin'ombalahy e! Non! Ah omby vavy kay e! Azafady! Dokambarotra tompoko Dia aza miala fa Dokambarotra tompoko. Vitsy kay za ino? Coucou, maman est là. Maman! Fermez les yeux, j'ai une surprise. Waouh, trop fort la vitesse 4G. Yes. La Powerbox by Telma, c'est extra pour toute la famille. La Powerbox by Telma, c'est l'internet 4G immédiat pour les fans de vitesse avec 20 gigaoctets sans engagement à seulement 149 000 ariary. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes couvertes à Madagascar. Telma, numéro 1 de l'internet à Madagascar. MN Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ry Paoly miady ny omby no voatorotoro, omby tsy manana kara-pifidianana akory, tsy omby tratra ny hagegena, ry izy mianakavy, mamono omby vavy ny mpanao ronono an-tavy. Rehefa. Fa nidin'ny Rafanja ny Tiko aa noho ny tsy fitiavana kandida sa ve aa de taraiky tao ny omby vavy Holstein be dia be zay loharanon'ireo yaourt mety tsy ho fainse na rariny aza ny sazy tsy avotra ry lerony e. Maninona no tsy navela niodina ihany ny ronono e? Menareo olona sahirana ny zaza vao minono e. Tsy aleo ve omen-kavana toy izay vonoina e? Dia nidy tao ny omby vavy, emoreg mpiandry, tsy nahazo na rano na ville provandy. Omby aza tsy hain-dry zareo andrasana kay nefa tsy eo amin'ny 3 tapitrisa ariary eo ve ny ankiray? Maninona marina moa raha nokarakaraina dia amin'ny omby ny trosanareo amin'ny dada no efaina zao ny biby ho faty tsy hisy volo omeny anareo tsony retraite anticipée ny omby nisotro ronono. Ka rehefa zay ary ny zava-misy de nivoaka indray le tantarana autruche. Asa raha efa henonareo ilay tantara fony dada mbola nitondra ny Madagasikara. Fa talohan'izay aloha tamin'ny taona 80 de nikasy hividy ny orinasa Lalasoa izy io, La Laiterie Soja d'Ambatolampy. Natao ny kolikoly fa tsy nety azy noho ny mantsy. Ny taona 2000 nitatra le orinasany, nitsangana le hoe Madagascar Autruche. Ary rehefa i Ravalo no ny filoha tamperinasa, nibodony ary ny tany nisy ireo autruche. Ka tamin'izay koa de tsy hay hoe nanahoana le vorona vadika omby sa lasa biby mitorona. Tsy midika hoe mendrika ny tiako akory zao fa le fanararaotam-pahefanareo avelao. Valifaty vao mainka mampivarina, mitarika famaliana faty foana hatramin'ny farany. Zao biby mahavelona olona maro vonoana, olombelona fa tompon'ny habibiana o. Fa zavariana fa mandeha karaha-panondro sandoka sary natao iorombe CIN, karaha-panondro misa 600 efa vonona sy vita tsara angalaram-bato. Karaha-panondro 2018 efa 2015 mivita vao iorombe zao ny tratra fa efa tsy haitso noho ny sisa. Manany olona hoe efa voasoritra ny lalana ena maso amin'ny demokrasia sy ny fifidianana ka manaitra ny CENI sy ireo kandida hilatsaka alohan'ny andaovanareo ny vidi-katsaka de arao akaiky fa be zoe raha-pitsatsaka eo vao anjaitra tody anjaitra sport tataka. Tamin'ny taona 2015 de nofotorin'ny polisy tao Ranohira ny olon'ny HVM fa hatramin'izao de mbola ao le dossier ao amin'ny fampanoavanao. Azela fiterinony ilozan'ny omby miaga ny tany raha teo anjakan'ny kotofetsy sy maka misy mahafantatra zany fa mody tsy miteny tsy tonga andronono aho hoe mody tsy maheno. Marseille vaovao resaka tsena indray ary petite vitesse le voatazaniny any amin'ny gara de korotan'olona be sy mpivarotra ary fiara tsy mate hitsofoka mihitsy le lalana makany. Fa zao kosa efa mikenikenina ny commune ka ho amboariny soloana amin'ilay le tsena tsinona. Efa miantso zay ho mpiara-miombon'antoka efa niresaka tamin'ny mpivarotra mba tsy ho voaroaka tampoka. Tsisy mpivarotra na ray aza hono avela fa zay efa nanana ny toeran'ny teny de omena. Anontany io tsara ihany ny mpivarokena sao efa Holstein spécial no amidy. Laza koa ny commune fa ny mpivarotra amin'izany fanamboaran'izany de tsy mandoa ariary rehefa any vita kosa le tsena tsara tare de ampianaro madio sy hikolokolo indray mandeha. Iraisam-pirenena mandalo eto amintsika ny député ny marina Aina Curik, député frantsay d'origine gasy marina moa de anarana toerana ao Frantsa. Anamafy ny fifandraisana natongavany mantsy eo amin'ny vondrom-paritra frantsay sy gasy de le izy tsy hoe be ny tanàna fotsiny no miona fa ny samy olom-pirenena mihitsy no mifampitaona. Ary raha misy ho zavatra fahana manamafy zany fifandraisana zany de ny fizahatany. Mbola tsy ampy ny mpizahatany eto Gasikara, mila mpina ny orinasa mba hampiditra ariary. Fataky ny tsy mbola izany zao no ilaina, aleo aloha mandeha mitokana zaridaina. Ny filoha mihitsy teny Anosy no nitokana izany, zany ny aty amin'ny tany vao andalam-pahantrana. Manaraka atsy ho atsy hisy fihetsiketsehana mba ho fanoherana ny tsy fandriampahalemana, insécurité, kidnapping aok'izay no anarany ary anetsehana ny tsirairay mba hampaneno zay rehetra mety maneno eny aminy, na sifflet, lakolosy, klaxon, vilany. Amin'ny lakamisy 15 marsa ho avy zao amin'ny 12 hatramin'ny 5:12 ndao. Zay aloha ny adiny omby vavy mpianakavy e. Ny mandresy ronono antavy e. Ny resy tsy nangala-bato, ny vahoaka no ianjerany ka de mahaiza misafidy. Tellement numéro 1 malagasy. Misaotra tompo, misaotra anao ho nanaraka ny ty vaovao, ho ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompo.